Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafaliana no anorana anao indray ny mety toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka ka hatramin'ny faran'ny taona izany, hatramin'ny alahady. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia ny fisisin'ity fikorontanana izay tahantsika eto amin'ny lakandranon'i Mozambika ity aloha no tena andrafitra ny mety toetry ny andro raha ao anatin'izay 3 andro manaraka izay. Izany hoe amin'ny ankapobeny dia saika hisitraka orana avokoa aloha raha ny faritra maro manerana ny Nosy vokatry ny fisian'izay fikorontanana ato amin'ny lakandranon'i Mozambika izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny orana tandrifin-drahona hatrany aloha amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny, izany hoe morontsiraky ny faritra Melaky sy ny faritra Menabe. Toraka izany ihany koa dia ahitana an'izay orana izay ny morontsiraky ny aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany sy ny faritra Atsinanana aty. Toraka izany koa morontsiraka aty amin'ny tapany avaratry ny morontsiraka tapany avaratry ny faritra Boeny sy ny Sofia aty. Ny ankoatra izay dia somary mandrahondrahona amin'ny ankapobeny ny faritra maro any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia misy tandrifin-drahona avokoa ny faritra rehetrarehetra manerana ny Nosy, ankoatra ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Boeny moa izany, izay tapany avaratry ny faritra Boeny iny sy aty amin'ny tapany atsimon'ny Atsimo Andrefana ny faritra Androy sy morontsiraky ny faritra Anosy aty. Raha ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia mijanona manodidina 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius eo ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, 28 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, somary latsaka betsaka kokoa ny aty amin'ny manodidina ny morontsiraka afovoany andrefana aty. Ny mafana indrindra kosa dia 36 degré celsius, Maevatanàna hatrany aloha no ahitantsika izay. Toy ny toetry ny andro any sabotsy kosa indray dia amin'ny ankapobeny mbola misy tandrifin-drahona mety haran-kotroka avokoa ny faritra maro manerana ny Nosy, ankoatran'ny tapany avaratry ny faritra Boeny hatrany sy ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana, ny faritra Androy ary ny faritra Anosy. Mahakasika ny maripana raha ny sabotsy aloha dia 27 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny ampovoan-tany, ny mangatsiaka indrindra 18, izany hoe somary mafampana ihany na ny alina ara. Aty amorontsiraka atsinanana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 33 ny mafana indrindra, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 35 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy ity, ary ny mafana indrindra manerana ny Nosy kosa dia 35 degré celsius any Toliara sy Mahajanga any. Amaranantsika ny toetry ny andro kosa indray dia ny alahady any amin'ny faran'ny taona any izany dia mbola mitoetra hatrany aloha ny tandrifin-drahona izay mety harankotroka amin'ny faritra rehetrarehetra manerana ny Nosy, indrindra moa fa ny takariva izay sy mankany amin'ny alina any ho any. Rehefa manakaiky maraina kosa mitsahatra ny orana, tsy dia misy tandrifin-drahona intsony. Aty amin'ny morontsiraka andrefana, avaratra andrefana no ho maina amin'ny ankapobeny sy aty amin'ny atsimo andrefan'ny Nosy dia aty atsimon'ny Nosy aty. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny amin'izay faran'ny taona 2023 izay dia 27 ka hatramin'ny 28 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 32 ka hatramin'ny 33 aty amin'ny morontsiraka atsinanana ary 28 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra kosa dia 34 degré celsius aty amin'ny atitan'ny atsimo andrefana, Beroroha aty Mahajanga sy any Antsohihy any. Mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany dia mirary faran'ny taona sambatra sy voalohan'ny taona sambatra ho antsika rehetrarehetra, dia mandra-pihaona indray, veloma tompoko.